Akory akory aby tsika. Salama daholo ô, salama daholo ô. Alefa, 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 alefa. Oh, tsisy tso. Alefa, alefa. Miala tsiny fa na seau raha tsy vita intsony fa tena be asa loatra tato ato. Salut cousin. Tena be asa ary tena tsy afenina fa tena sahirana. Ha! Cousin Sarazoba mihitsy manaraka eto. Tsy afaka miteniteny foana an. Ndao rangahy tonga dia hanomboka isika. Faly miarahaba antsika amin'izao andro mangatsiaka avy orana aty la Frantsa zao amin'ny firy zao, amin'ny 11 sasany angamba izao aty na tsy haiko amin'ny iray sasany any aminareo fa dia faly miarahaba tompoko miondrika am-panajana eo anatrehan'ny voninahitrareo izao olona sola vatony sola voatavo izao amin'ny avy aty Paris. Ny zavatra ialako tsiny aminareo aloha dia izao an, tena be asa be tsika satria maro ny zavatra omanina ary le fifaninanana koa eran-tany tsy vita moramora ary plus on avance plus le combat s'avère rude et dur, ça nécessite beaucoup de concentration surtout amin'ny zavatra atao ary mila fitandremana be satria sao dia sanatria midona amin'ny rindrina. Ary le izy tsy afenina fa misy tena hoe 200% amin'ny raharaham-pirenena mihitsy mamelà anareo tsy afaky ny hilaza hatreto aloha satria noho ny antony maro samihafa. Na izany na tsy izany dia ny zavatra azoko tenenina anareo dia hisy fihaonana lehibe zany aty entre an'izay entre ny minisitry ny raharaham-bahiny malagasy sy ny minisitry ny raharaham-bahiny frantsay, fihaonana ofisialy izy io ary tsy ho ela koa dia aorianan'izay dia hisy ny fihaonan'ny filoham-pirenena samy filoham-pirenena ao anatin'ny fandehan'ny raharaha. Izay ihany ny azoko lazaina fa aleontsika hiditra amin'ny zavatra rehetrarehetra noresahana sy noresahan'ny sarambabem-bahoaka sy ny hitan'ny olona amin'ny alalan'ny fanabadoana sy ny fanatsatsoana. Nandritry ny tany amin'ny taona 2013 angambany iny na rehefa tsy afaka nanao ahako ho candidat présidentiel dia nandao kely an'i Madagasikara dia nipetraka enim-bolana tany Dubaï. Dia nivezivezy tamin'iny toerana iny ary izay zava-dray nataoko tao anatin'ny 2 taona satria rehefa tany aho enim-bolana dia hitako hoe ah tsara ity tanàna ity, mila zavatra azo jerena ahoana ny opportunité d'affaires mety atao aty. Mba mahafantatra kely aho zany hoe ahoana ny toetratran'ireto Emirati na ireto Qatari ireto ao anatin'ny fandehan'izany atao hoe haut niveau na izany atao hoe protocole na izany atao hoe mandray vahiny mihaja. Izany. Zao an. Nasain-drareo an de hoy le namako hoe manaova hozy izy tenue takan-dry zareo. Ok arô a, raha nahita nareo misy sariko zany manao an'le akanjo arabo reny, du moins Emirati moa satria ry zareo fotsy ny azy. De lasa nitonatonana nividy an'le izy. De hoy le ramatoa le mpivarotra zany hoe ah, tsy de mety hozy izy ty, tsy norme hozy izy le kiraro nanaovana azy. Taitra be aho. C'est un détail que j'ai pas vu hein. Fa reto hozy izy ny kapa. Ianao zany tsy andeha hiantsena ary amin'ny fatifatina hoe mpivarotra ary fa tary amin'ny Dubai Mall tary any tonatonana any an-tsena. Efa 300 dollars mahery zany aloha zany ny dirham, tsy haiko ny équivalent tamin'izany, fa 300 dollars mahery le fitafy. Fa tonga teo amin'le kapa amizay. Jereko le kapa zany, ahoanako ary tona ohatran'ny tonga de pas moins de 1500 dollars. Io zany le norme. Noblesse oblige. De mividy ianao. Ary tsy vitan'izay fa hozy le ramatoa hoe ny tena izy hozy izy a de non seulement kapa nanaovanao, fa zaho hozy izy tsy mahalala ny état ny tongotra ao, fa tsara ndana manao pédicure hozy izy. De zay moa ny tam'izany nanana salon de coiffure fa niala tany Madagasikara de nanao pédicure. Fa nanao ihany. Ary io ny traitement an'io koa de mbola hafa koa. Tsy mitovy an'le tany an-tanàna. Fa mbola luxe koa, efa any amy 80 dollars any angamba ny lany tam'izay nanao ny tongotro io fotsiny. Katsakatsaka tsara, milay tsara, mahazo aina tsara. Tonga ny soirée, ohatrany tsisy nijery ny kapa, ty 1500 dollars, ohatrany tsisy nijery ny tongotra, ohatrany olona normal rehetra. Ary faly ny mpanasa hoe ah, ay kosa ianao tonga de ohatran'izao. Tonga avy any ny olon-dehibe tena hoe tsy tadidiko moa hoe bon, tsy fantatro intsony na cousin mpanjaka na anina tam'izany tao amin'le fanasana, fa olona efa 200 mahery ny tao, fa ozy ny mpiara-miasa tamiko tam'izany hoe matoa ianao vao asa tamin'io de tena revendralahy re tian-dralahy ianao ary manana estime aminao izy. Tena tonga de nanaitra anao hoe tonga avy any le mpanjaka zany, tonga de tsy hoe mpanjaka fa hoe cousin zany na ohatran'izany, zalahy moa maromaro tsy fantatra intsony zay tena hoe iza ny mpanjaka na iza ny cousin na iza ny frère na ohatran'izany, fa ny andreo zany ava-tetezina ohatran'izay fa manana pouvoir daholo. Tonga avy any izy de efa tonga de efa garde du corps vaina ny tomobile, tonga de efa misy tapis eo amy varavarana eo mandrava tonga am'le salle. Efa aminareo manao an'io tapis rouge sy karazany io vao miverina zéro ny saiko hoe ary mbola tsy nahita tapis rouge aho tany Dubai hoe iny tapis rouge nandanan'ny manam-pahefana rehefa tonga am'le toerana anankiray anokatra, nandeha kabary, nandeha hipetraka ambony latabatra, fa bleu ciel no ampiasain-jareo na somary ohatran'ny crème anankiray zay. Tam'izany aho tsy nanontany satria tsy nieritreretiko hoe 13 taona après na 12 taona après hiresaka an'io Malagasy hoe tapis rouge e, tapis zao hoe zao. De ohatrany tsy matiko lolo ihany le fandehan'le revy de zao, satria le kritika mafy be noho ny zavatra miseho a. Ary tsy omeko tsiny nareo satria nareo mpikritika andreo zany formaté ao anatin'izay sainareo, tsy afaka misokatra amina zavatra afaka mijery hoe ahoana moa ny ohatran'izao. Marina mihitsy ny tenin'ny président iny hoe mila mianatra protocole kely, ary le protocole anie tsy voatery hoe ny pays occidentaux ihany na ny pays neny rosianina zao de tapis rouge koa ny azy. Occidental anie reny, ninoninona lazaina aloha e, na de hoe ary amy sisiny ery ary ny pays occidentaux zany de rouge, ny sinoa koa arakaraky ny aniny, fa rereto Moyen Ouest reto zany hafa ny azy. Averiko ny jerena ny document tamin'ny nandraisana ny Trump tany, raha tsy diso aho, Trump koa invité tamin'le AD, Abu Dhabi Sustainable Week. Aloha atao tsara le prononciation fa manjary ohatrany henjana be le critique anie. De bleu ciel koa ny tapis efa mi-se rapprocher amy gris clair ary a ny tapis. Jereo any amin'ny YouTube any ny fahatongavan'ny Trump, de natambatra am'izay le izy hoe arakaraky le critique anareo masiky reny, déplacé ho inona, tsy haiko. Trump zany tsy filoham-pirenena tsy estimé zany hoe ny arabo ve zany mbola mamely hoe zany hoe Trump ve zany nanao coup d'état? Je ne pense pas hein. Fa io arakaraky le toerana sy le culture no tapis miainga eo. Zay teneniko anareo zay hoe ny anjareo bleu ciel zay signe signe ny hoe lanitra, na gris clair, tena gris clair mihitsy, manakaiky ny bleu ciel zany na manakaiky ny fotsy zay ny anjareo. Ka raha hiady hevitra am'izany nareo hoe naninona zay tsy nomenareo tapis rouge, nandeha vaky loha am'izany nareo tsy nomena tapis rouge le président, de ohatrany hoe afa-baraka le firenena de président antsika zany. Za miteny anareo fa tsy mivaky loha am'izany président, tsy nieritreretiny akory zany hoe afa-baraka le Madagasikara raha tsy tapis rouge neto. Tsy nieritreretiny Trump akory zany hoe tsy nomeny reto tapis rouge a, ary ny mpanao gazety amerikana tsy nieritreritra akory ary tsy andeha hanoratra akory hoe tsy nahazo tapis rouge i Trump tany nino ty izy teo, tany Abu Dhabi. Tsy midika zany hoe maivana le critique anareo, mitombona le izy, fa vous vous êtes trompé de pays, vous vous êtes trompé de région, vous vous êtes trompé de culture et mœurs. Ny any zany menamena zany anie, raha ohatra any am'izany Abu Dhabi zany qui fait 46 degrés à l'ombre, vous allez évanouir avec le rouge que vous voyez sur le sol là. Misy dikany nanaovan'le olona lizy bleu ciel, misy dikany. 46 degrés à l'ombre, mba azonareo an-tsaina ve any am'izany hoe any am'izany atao hoe Dubai zany rehefa le tena mafana, ary période mafana be any zao, raha tsy diso a, avoakanao amy tomobile ohatran'izao fotsiny tananao, tonga de may, tonga de may. Raha tomobile zany tsisy clim any amin'ny Emirates io, any Arabie Saoudite, any Qatar, mihinany tady kiraronao anao a, raha rano. 1 litre amy mahazatra anao sotroina, farafahakeliny 2 litres ny rano sotroina any a. Zany hoe misy toetra tany zany tokony dinihana sy eritreretina aloha hoe fa maninona l izy no tsy rozy? Mba fantatro ve aloha hoe mafany zany menamena zany ary mi-refléter rehefa tratran'le masoandro be le hafanana iny zany, de miverina any amy tavanao, misy réflexion. La réflexion indrindra izy ao, le hafanana mitobaky ery am'le tapis ery miverina any amy tarehanao. Adalan'ireny olo reny zany, na lehilahy raha miakanjo fotsy ambony ambany, na ny ao anaty slipiny ao raha fotsy. Inona ny dikan'le manao an'ity le akanjo mitebatebaka fotsy maivana ity? Mba tsy hidiran'le hafanana any am'le vatana. Inona ny antony nanaovana kapa? Hoe kapa en luxe. Satria rehefa tonga ao am'le trano, de za aloha anaty tomobile zany, kapa mangatsiatsiaka. À l'aise kokoa ny tongotra. Tsy mila ba. Tonga an-trano, tonga de atsorona ny kapa, tonga de marbre ny trano. Mangatsiatsiaka, mahazo aina tsara. Mivavaka eo ambony tapis. Maitsomaitso tanora. Tena tanora. Na manga tanora koa. Tiako hazavaina amintsika zany hoe zaho a tsy manome tsiny anareo aho satria tsy fantatrareo le izy e. Fa na izany na tsy zany ary, alohan'ny tenena mba manaova ihany, mangalà tsy hoe rehefa manana smartphone ao de lasa journaliste, na lasa hoe tonga de io zao ito zao misy olona tonga de mijery ito any amin'ny Chat GPT ianao, mijery an'io, tonga de hoe dikan'ny tapis bleu: sérénité, stabilité, modernité et paix et sincérité, intégrité. Zany dikan'le tapis bleu. Hoe tena bienvenu koa ianao tonga am'le toerana. Bon, iny moa zany anankiray iny. Mino aho fa mazava iny. Resaka valizy ny président. So ihany fa niteny izy androany hoe izahay mihitsy no nampanao an'iny. Lasa indray ry zalahy. Ah, ny tany amin'ny soto koa tokony savaina. Re olona e. Misy scanner anie ao Ivato ao e. Scanner daholo anie reny valizy ireny normalement. Fa tsy fantatra aloha, eo zany mila manazava indray ianao zany, président. Hoe scanner ve ny valizinao sa tsia? Zao ny ahy zavatra hitako de zao. Ary iverenako manko zay rehefa avy eo. Ity président ty mihaino. Ary il prend le temps d'écouter, hein. Mais il réagit vite après. Fa ça ne se, les critiques ne cesseront pas, président. Tsy mijanona io, président. Mihaino izy ary tonga izy de mi-réagir. Eh, tany Dubai ianao, tsy savaina ny valizinao fa nitondra firy kilao anao, io ara savay ozy izy. Eto mihitsy aho io savao. Tena tsy fanao reny a. Tena tsy fanao reny fa zao. Anisan'ny tena olona sarotra entina indrindra eto ambonin'ny tany. Zay hoa. Soa ihany fa tsy ny Malagasy rehetra. Fa misy olona vitsivitsy karamaina anao feky. Tsy maty voalavo ao kibo. De io de mitady ny kritika fotsiny io. Soa ihany fa ko raha tsy very ny président-ko, olona gadrala, olona very ary amin'ny immigration ary, olona manana problème na ressource ary nalefa aty Madagasikara de anaiky anjava izy. Amerikana no pas amerikana. Tonga de mivaliana androany, tsy nanome valiteny an'izany tsika. Zany ve re olona de na zara hoe hanao communication an'izany na hanao éditorial an'izany eto, de tonga de hiteny hoe. Ianao kosa président, lofy ianao, tsy mamela anao, tonga de nekenao aloha izy, tonga anao de kopy hoe aza adininao fa miaramila aloha io olona io, tsy hanaiky an'izany mihitsy izy. Ninoninona zavatra mety mi-engager an'le firenena ka hanimba azy, tsy hiditra am'izany izy. Amerikana ou pas amerikana. Ka mihaino izy de tonga de iny izy fa tonga de hoe tsotra be koa moa izy raha teo. Ary zay ny zay kosa aloha teneniko, zay ny problème amy président. Tsy hoe ary ananina fotsiny eto fa zay ny problème amy président, président tsotra loatra. Ary haino avy aty ivelany zany, tsotra loatra président. Ary misy olona mi-exploiter an'izany président, tena io fahatsoranao io. Misy olona mi-exploiter an'izany à fond. Sortez quand même de temps en temps vos griffes pour que les autres comprennent que vous êtes militaire et un homme de l'armée. Donc quelqu'un de, ino ty izy teo, de respectueux aux valeurs et à la hiérarchie. Apetrao président, misy mieritreritra fa tena io fahatsoranao io de azo araraotina. De izy mihitsy no nitsara tena io ary savao am'le fahatsorany, olona tsotra be. Ino moa nidirako am'izay volamena? Za zao ozy izy zao nidirako am'izay volamena anareo any. Ny amy mamaiky anahako ny ampiana ny délestage sy ny rano mandeha. Ampitombo ny rano mandeha. Lasa indray. Eto nareo, eto any tena andrasanareo. Nanao interview président. Comme tout bon malgache qui se respecte, il y a des fautes de français. Et comme à l'accoutumée, tonga de mirarakopana ny critique. Marina kosa aloha. Ekena ny critique tompoko ary raisina sady mitombona. Raha olona zany te hivoatra de manaiky ny observation ary manaiky ny critique, indrindrindrindra ho an'ireny olona manaja rehefa mi-critique ireny, mitady amélioration fa tsy manabatibaty fotsiny hoe vendrana zao sy ny karazany. Azavaiko le hoe vendrana. Efa notantaraiko ty tantara ty fa averiko. Rehefa nangataka ny filoham-pirenena tamin'izany hoe afaka miara-miasa amiko ianao, modia any Madagasikara. De niteneniko anazy hoe zany tsy tia anao e. Taitra be izy fa ny fahasahiako zany. Za amin'io mbola bandy kely, tsy hoe bandy kely fa tanora tsy haninona tsy haninona, aiza ny hoe tsy haninona tsy haninona fa mba nanana ny situation aho ka tamin'izany. Ary efa nanomboka fantany hoe zao zany Fleury Rakotomalala zany. Za hoa tsy tia anao, monsieur le président, satria tsy afaky ny hiara-hiasa aminao aho raha mbola mipetraka anatin'ny foko aho ny alaheloko aminao. Qu'est-ce qui fa misy inona hozy izy? Za hoa tao anatin'ny mbola velona iny dadan'inga ny Rado Rafalimanana, proviseur anay izy tao amin'ny lycée Rabearivelo. Ary izy no nametraka an'izany atao hoe classement ana mpianatra hoe reto élite, reto zany le mahay, reto le majoro, de miaraka classe anankiray. De mba ohatra mba hoe nahay ny tena zany tamin'izany, de tao anatina classe-na majoro, nanomboka seconde, première, terminale. Ary tena mazoro an. Note 14 zany, ahoana moa filaza zany? Farany zany taminay tam'izany. Fa les gens, les notes avoisinaient autour de 19, 20, 18 zany efa tsy mezan'ny olona zany. C'est, on va dire, c'est banal, c'est habituel. Zay ho nangataka bourse, monsieur le président. On était 29 hoa tao amin'ny klasinay io. Rehefa mivoaka ny mention tamy gazety hoa, ny série D, de zay daholo no teo devant teo aho. Natrany amy mention très bien raho. Fa tsisy nahazo bourse ho aho zay narery. Tsisy nahazo aho. Misy namanay zay hoa tena zany tena atao hoe génie. Ary io zay no manao cotisation an'io. Fidanana sakafo ny atoandrony. Ny cahier an'io papier hygiénique angalarina tam'izany manko ny papier hygiénique io mety ho an'izay tsy mahafantatra. Tamin'ny andron'ny Rosianina zany. Après, papier hygiénique papimady. Matevina azo anoratana, azo atao cahier. Marary mihitsy ny fitombenana tratran'izany a. De maka papier hygiénique angalarina any amy WC amy mpampianatra hoa no ataony olona io cahier, ary stylo-ny crayon fohy kely ohatran'iny crayon, de zay manao cotisation zany olona zany a. Nahazo mention très bien, moyenne bac 18. De io Ratsiraka zao no navaliny anay, navaliny anahy: "Normal be nareo izy raha tsy nahazo bourse, fa mbola tsy tezitra ohatry zany e, mbola tsy tezitra ohatry zany e." Fa nitohizany le phrase: "Azonao an-tsaina ve ozy izy fa satria zany teny zany e, olona délibération ve ho no alefanao, nalefanareo nandeha nianatra ny velany daholy, Allemagne, Cuba, Russie sy ny karazany, tam'izany moa no tena malaza, Roumanie, Hongrie. Normal nareo izy raha tsy nahazo. Mba azonao an-tsaina ve ozy izy fa vao miala kely, même pas 30 kilomètres an'Antananarivo? Mba azonao an-tsaina ve ozy izy fa any amy faritra ny ankizy mandeha 5 kilomètres, 10 kilomètres à pied, mandeha mamonjy toeram-pianarana? Nareo izy eto Antananarivo, etsy ananiny etsy ny bibliothèque, etsy ananiny etsy feno ny fitaovana ahafahanareo mianatra, ary raha nareo no tsy mahay de nareo mivendrana indrindra ozy. Manana atout be dehibe nareo ho tafita ary ho tafavoaka noho ny zanaky ny faritra ozy." Tsy nateny ihany hoe satria marina ny teniny tam'izay. Eny ara vava, de aleo aloha za hieritreritra, monsieur le président. Rehefa mpanolotsaina ny premier ministre Ravelonarivo a, tsy officiel, Jean Ravelonarivo général zao le ty ozy a, tantarain'ny président anay ozy izy ny taminareo niona voalohany hoe ahoana fialahy zany ho saika tsy niara-niasa taminy no ny antony ohatran'izao, ny antony ohatran'izao, fa aloha tantarako amy lafy fiainako ozy izy. Mba manana repos kely zany zay ao amy primature, de nitantarainy taitra be aho hoe tantarain'ny président tamin'ny. Vadin'le rangahy ty mihitsy zany ny zavatra nataoko. Zao teneniko an'lah ozy izy. Za le ty taloha mandeha mianatra tany ambily be tany eo nanonanona tany. Mbola iny ty Ravelonarivo. Andeha nianatra ozy izy, mandeha amina kilomètre, 10 kilomètres. Taty aoriana miala mianatra latsinainy, de mody zoma maka vatsy, de mandeha tongotra lavitra be ihany. Tonga am'izao ihany anefa nozy izy. Zao ny fianarana vitako, zao ny fianarana vitako, zao ny fianarana vitako. Inona ny ifandraisan'izay am'le zavatra teneniko? Zao teneniko anareo an. Raha olona avy any amin'ny faritra no miagaoaga amin'ny teny vahiny, mandefitra, mandefitra. Satria nampitaina tamiko zany hoe tsy évident ny zanaky ny faritra ho tafavoaka amin'ny fianarana. Tena mila abnégation, persévérance, ary tena hoe tena anao tsy eritreritra afa-tsy ny hoe tafita amin'ny fianarana. Zay ny combat an'ireo olo reo. Ialana am'le ino ty izy teo, le fa misy terme zay fa passez-moi le terme. Ao anatin'izay le fa andao tenena hoe fahaverezana anga na hoe fietahana ao anatin'le fiainana zay, misy terme vazaha zay fa adiniko le izy. Tiako tenena aminareo hoe tsy moramora ho an'ny zanaky ny faritra no tafita ary tafavoaka amin'ny fianarana. Normal be raha misy handicap quelque part. Za tsy miteny hoe pardonneko fa micomprendre. Fa raha ho an'ny zanaky Arivo kosa, ho an'ny zanaka Antsirabe, ho an'ny zanaky Fianarantsoa, ho an'ny zanaky Tamatavy, ville daholo zany teneko zany, ho an'ny zanaky Mazanga, Diego, ville daholo zany teneko zany, Tulear. Raha reo kosa no tsy mahay, de efa akamoana. Eo zany ianao mila mijery ny tantaran'le olona hoe taiza ty olona ty ny lehibe, ahoana ty olona ty, ahoana ny parcours-n'ity olona ty, malgré misy parcours académique, hitanao foana hoe misy fay, hitanao foana misy tsy mety. Ny zava-doza de zao, le olona tsy mahay miseho mahay, iny no tena manahirana amin'ny resaka aminy. Da nefa miteny aminareo, raha ny fahitako an'ity président ty, manaiky dona izy, ary mataty dona izy, ary izy ao anatin'io mataty dona io miezaka izy atao ambadika, mikombaka izy atao ambadika. Donc le gars, à mon avis, c'est quelqu'un qui est, ça ne se dit pas mais je vais le dire, c'est quelqu'un qui est perfectible. Ilainy zany reny critique ataonareo reny, j'espère, je souhaite. Ilaina, fa aza mieritreritra nareo hoe tsy ilaina. Fa zao kosa aloha, ho an'ny sasany zay manavendravendran'olona, manambanimbany olona, reny kosa de mety ahitany Jakoba, mety ahitany Jakoba satria tsy manaja. Nareo zao mieritreritra an'izany teniko zany hoe ah, tena mandoka an'le président Fleury, raha tena mihaino nareo, tena miteny aho hoe raisin'le président le critique anareo, de vous allez voir, il va s'améliorer. Il va, en même temps zany mi-conseiller anazy hoe mangala coach. Parce que amin'ireny zavatra ireny raha ohatra ianao zany an, personne n'est formé pour devenir président. Na izaho ty ara capable mahavita faute grave koa rehefa tonga amin'ireny. Satria le pression henjana be. Le fanontaniana tsy ampoizinao tampoka. Ianao fakomaly tsy mieritreritra no filoham-pirenena. Propulsé tampoka devant la scène ianao. Comment vous allez faire? Avadiko le izy, ataoko psychologie inversée. Za zao miresaka aminareo de za raha mihaino ahy leo aho. Ny ankabeazan'ny zavatra teneniko de amy teny frantsay daholo. Satria tsy mahay teny gasy firy. Tsy tonga aty andafy de izy eto tsy mahay teny gasy firy. Efa ela zany, efa fantatry ny olona efa ela zany. Hoe anao miteniteny foana rehefa miteny malagasy. Satria tsy fotoko. Tany am'le lutin zay nianatra tamy taloha, tamy mbola maternelle jusqu'à anina, de nianatra teny amy teny frantsay. Efa firy taona aty amy fa ino ty izy teo, 12 taona vao nanomboka nianatra teny malagasy. Manoratra ianao be tsy azo rehefa manoratra am'ireny teny malagasy ataontsika ireny. Na inareo reo koa ary e. Tsy ray na roa hitako misy faute, mbola voako ara ny sasany. Zany hoe on est une génération tsy fantatra intsony hoe vazaha ve reto olo reto sa gasy sa inona. Ampitenenina vazaha atao tsy de mahavoa loatra. Ampitenenina gasy vao mainka vendrana be. Tsy maintsy misy mifangaro. Jereo nefa le président miteny malagasy. Milamina tsara, tsisy teny frantsay mihitsy. Na za raha mitsiriritra hoe tena sambatry le ry le. Tena sambatra. Donc mitombona sady azo raisina ny observation anareo. Fa za mino ce président-là, il va le prendre positivement. De rehefa mba mandefa observation ohatran'ireny zany, mba ataovy amy fomba milay. Fa le sasany ne zara raha nisy an'iny faute iny e. Ianao kosa ve niaina firy taona teto Antananarivo e? An? Teto Antananarivo ianao niteraka. Mandeha am'ireny soirée UP jet set e, ianao ara mizesta hoe jet set. Nefa mitana coupe-na champagne ara tsy hainao. I Andry Rajoelina no teneniko. Azafady kosa e. Azafady e. Raha brillant zany tsy mahay mitazona coupe-na champagne. Tsy mamely amy brillant namako aho. Namako manko izy iny. De doniko moramora izy hoe tsy ohatran'izao le ty fa ohatran'izao. De mba kopy aho. Fa ny olona miezaka zany ao anatin'le revy. Fa misy olona miaina ao anatin'le izy, tsy fantany akory le izy. Eo ny différence entre ny hoe il y a celles et ceux qui veulent progresser, mais il y a celles et ceux qui stagnent. Oligarque e, hoy e, multimilliardaire e. Nefa atao maty mipozy fotsiny. Ateratery ery le pateky. Fa nga iny nisy inona na snobisme? Le snobisme, c'est un état d'esprit. C'est une éducation. Sur ce, je vous laisse. Manana fahendrena. Ary mahaiza ny fanaja. Mety ny kritika, tsy mampaninona, mitombona sady azo raisina. Mandra-pihaona daholo. En plus anie zao, andrasa, faranako. Ty le ankiray ty ne ka miasa e. Miasa anie le bandy ty e. Miasa. Oviana izy niala tao Antananarivo? Allez, andana anontany izy. Taiza aby nareo? Raha tsy diso aho, mbola andeha rahariva, de mbola hisy déplacement koa après an'izay, quelques jours après. Ry Fleury Rakotomalala koa efa manomana ny aty a Frantsa. Tany azo fa sarotra mila de efa mikoza zay ho anareo le tsy maty voalavo an-kibo reny. Aleo mitony tena de mireconnaître hoe mahe milamina. Za ndray aloha tena tsy afeniko e, zao teneniko anareo. Nanohatra an-dRavalo aho a, fa rehefa hitako fa miasa le cowboy, ataoko hoe cowboy satria mbola ao anatin'ny fatandrano mihitsy izy tamindreny. Oh, sarotra ny hanongana an'ity hoa, sarotra ny hanongana an'ity bandy, miasa ty bandy. Dikan'izany enga anie. Ary zay mahatonga anahy manampy an'ny président am'izao fotoana izao. Misy zavatra hitako ao aminy a, fa mbola tsy voasokako tsara, tsy mbola voadéfiniseko tsara, fa zavatra hitako dia izy aloha de miasa ary perfectible izy. Fa raha ohatra kosa miainga sy mitombony reny hoe resaka magouille e sy ny karazany reny, de tena nyteneko anareo fa zany voalohany anohatra azy, voalohany anohatra azy aho. Ary za tsy ho ela angataka interview, de nangataka mihitsy aho hoe Orngako Faly, ohatran'ny zandriko manko izy iny e, tsy afeniko anareo zany, ohatran'ny zandriko ny fitondrako azy iny tamin'izy voasambotra ary nigadra tany Tsiafary zalahy ka misy a Stéphane Miko a ary Kofali Daya, maromaro zareo voasambotra tany koa ry Rabe Faniraka. De ny zavatra tena ny impressionné anazy de zao: gros poisson tsisy hita. Et moi, j'aime bien défendre les causes impossibles. C'est là où j'ai commencé à faire leur connaissance. Tantarao amiko daholo a, ahafahako manana élément hiaro anareo. De jereo tsara tany am'ireny fotoana tany am-pigadrana ireny izy ry zareo, tsisy tia halalan-drareo, fa teto am'ity ihany, teto am'ity éditorial ity ihany no niaro an'izy telo lahy. Fantatr'izy telo lahy zany. Fa raha ohatra kosa le izy sanatrian'izany miverina am'izao fotoana izao ka misy ary mitombona, de eto no voalohany indrindra amely an-drareo ary hiteny. Fa saingy zao tsy afaka manao an'izany tsika raha vao tsy misy porofo. Aloha hazava satria hienjana ihany ary mbola misouffrir am'izany tsika ny fanenjehana ara-pitsarana, satria ny avocat lafo, tsika koa tsy afaka maka avocat n'importe qui, satria vidiky any za vidim-boninahitra, manana ny rang social nisy ny notoriété an'ity ty fandaharana ity. Ary zay no mahatonga ahako miteny anareo hoe aza misalasala mandefa vola e, mametraha kely, aza avelany totakely nibahana am'ity fandaharana ity e. Rehefa mitotakely ny hoe manome, de mazava ho azy tsy afaka mamely azy ianao e. Oy, ary misy ny manome a, oy, tena teneniny zany, zany ve moa mamenatra? Matoa misy zany de tsy ampy nomenareo, de faute-ko ve? Faute-nareo, anareo ne ty fandaharana ity e, fa tsy anahy. Ndao ary a, veloma tompoko, saotra betsaka, mandra-pihaona daoly, samby ho tahian'Andriamanitra, veloma tompoko.